Hafaliana no itsidihana anao tokantrano manaraka ny televiziona malagasy ao anatin'ny mety ho toetry ny andro amin'ity faha-11n'ny volana aprily 2019 ity. Mikasika ny sary azo avy amin'ny zanabolana dia ny tangoron-drahona ato atsimo Madagasikara no handrafitra ny mety ho toetry ny andro amin'ny ankapobeny, izany hoe hiverina tsikelikely ny volon'andro fahavaratra, indrindra moa fa ny faran'ny herinandro raha ho an'ny aty ampovoan-tany. Tokony hitandrina araka izay koa ny mpampiasa ny ranomasina ao anelanelan'ny morontsiraka Morombe ka hatreto amin'ny Taolagnaro. Raha ny toetry ny andro ho an'ny rahampitso maraina indray dia amin'iny morontsiraka avaratra andrefana, morontsirak'i Diana sy Boeny no ahitana orana tandrifin-drahona ny maraina. Mbola ahitana orana malefaka kosa amin'iny Antalaha sy Analanjirofo iny, ho maina tanteraka raha ho an'ny faritra sisa. Ny tolakandro dia ahitana orana tandrifin-drahona izay mety haran-kotroka ny faritra Diana sy Sofia, mahazo an'i Bongolava, Itasy, Vakinakaratra, Ihorombe, Atsimo Atsinanana ka hatrany amin'ny faritra Anosy. Ho maina kosa raha ho an'ny faritra sisa raha somary ahitana orana malefaka hatrany eo amin'ny Antalaha sy Analanjirofo. Mikasika ny maripana voavinavina dia 16 degré celsius ny ambany indrindra. Manodidina ny 16 izay ka hatramin'ny 18 raha ho an'ny faritra ampovoan-tany ary mihoatra ny 22 kosa ho an'ny morontsiraka rehetrarehetra. 36 degré celsius ny maripana ambony indrindra any Antsohihy, nahitana an'izany 35 manaraka azy any Mahajanga, manodidina ny 27 ka hatramin'ny 28 raha ho an'ny aty ampovoan-tany, mihoatra ny 31 avokoa ny maripana any amin'ny morontsiraka rehetrarehetra. Raha ny toetry ny andro ho an'ireo tanàn-dehibe ivelan'i Madagasikara indray dia any Johannesburg sy Nairobi no somary ahitana orana arahin-kotroka, hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'i Paris, andrahona kosa ny andro raha ho an'i Milan, hibaliaka tanteraka raha ho an'i Bangkok. Mikasika ny toetry ny andro ho an'ny nosy manodidina an'i Madagasikara indray dia i Comores sy La Réunion no ahitana orana tandrifin-drahona izay mety arahin-kotroka. Hifandimby ny rahona sy ny masoandro raha ho an'i Seychelles, hibaliaka tanteraka kosa ny masoandro raha ho an'i Maurice. Dia izay indray ary no azo atolotra anao tamin'ity anio ity dia manasa anao amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.